Amin'anarany fitondram-panjakana titezamita izay tarihany filoha Andrajuelina manapahantsika ny tirobanty io marika ny fitokanana ny fotodrafitrasa ny ministera ny serasera eto amin'ny faritra Savay ity. Ity eto Sambava ity no trano vaovao fa 300 ny RNM sy TVM aty amin'ny distrika. Ity ihany koa no nanomboana ny fitokanana ireo birao vaovao aty amin'ny faritra Sava. Samy nahazo trano vaovao mantsy ireo distrika efatra mandrafitra ny faritra. Ny lehiben'ny faritra no nysolotena mponina ny saotra ny fitondram-panjakana sy ny ministeran'ny serasera. Androany matsika nomenjanahary tombonandro hitokana ny zavabita lehibe izay eto Sambava io trano manara-penitra hitantsika io. Hitantsika koa ny fitaovana izay magnatikety. Maromaro ministry ny serasera mifandimby teto Madagasikara fa tsy mbola misy na vita ohatrany vita ny ministre Rajason tompokolahy sy tompokovavy. Navitagna fotodrafitrasa aby Sambava, Antalahy, Andapa, Voemara ary narehana fitaovana manara-penitry nomeny andre matoa ministry zava-dehibe atao agnatin'ny faritry ireo zavatra ireo. Tratra ny tanjona ho an'ny ministeran'ny serasera dia ny fananganana fotodrafitrasa miaraka amin'ny fampitaovana azy. Amin'ny mahareny voiparitra ny Sambava dia ny toloran'ny ministeran'ny serasera emetera vaovao ihany koa ny eto 500W tele, 500W radio. Tonga izay zany a anolotra atsika eto amin'ny vahoakany distrikan'ny Sambava, anolotra atsika biro studio vaovao any ministeran'ny serasera zay biro vaovao zay anefany a tsisy lanana azy raha ohatra ka babangona ao anatiny ao. Dia io zay aseho antsika eo koa anolotra antsika ny vahoakany Sambava ny fitaovana izay a ho ampiasaina ao anatin'izany biro studio vaovao ny serasera izany. Ankoatran'izay fantatra fa ndraindray marisarisa ny endriky ny sary, ndraindray misaosao zay ny feon'le radio satria le metona miasa ao am'izao fotoana zao a efa raha zokozokony ihany matimaty lava raha no ny ato masoamiava de eo le izy mivezivezy lava alevany an-taninarivo any amin'ny fanamborana azy. Ka ny ataontsika zany a tady hevitra zay eo io ndreo toa lehibe mifaritra sy tsika tokony araiky tsisa tokony a fa dia zao sady tsisy antony ametrahantsika ny pilona vaovao io a raha tsy emetera vaovao koa mba hapetaka eto Sambava eto a ka dia fambarana isady fa isy emetera tsy latsaky ny 500W eto vaovao alefa eto na emeterana TVM io vaovao 500W, emeterana radio ihany koa vaovao 500W raha ohatra zany ka voapetraka zay a dia loko maromarona fa nany amin'ny commune na lazaina tsisy jiro teo ary amorany lafiny radio aloha dia afaka mividipilina dia mahare tsara ny fandarana isa tokony. Miavaka sady nakotrokotroka tokoa moa ity fitokanana izay natao teto Sambava ity.